3X manolotra anao ny vaovao. Faly manolotra ny arahaba ho anao mijery sy manaraka ny fahitalavitra MATV amin'izao ora sy fotoana izao ary manasanao ampanajana trany anaraka ny fampalalam-baovao. Niona tamin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny kardinaly Eminence Désiré Tsarahazana ary ireo monseigneur roa ao anatin'ny birao fivondronam-ben'ny évêque eto Madagasikara teny amin'ny labam-panjakana Iavoloha Omaly. Vola Ravoavy sy Tsira Kotorsan. Tsy manao politika ny Eglise Katolika ary tsy makasitraka ny herisetrana fanakorontanana natao androbana ny fahefana io nambaran'ny kardinaly Eminence Désiré Tsarahazana Omaly taorian'ny sionana tamin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Nosoritany ihany koa fa tsy natao ikendry toerana na akaseza ihany koa ireo mpitondra eo anivon'ny fiangonana katolika na évêque izany na pretra. Nomafisina ihany koa fa tsy manana kandidato hoanana ho préministra ny Eglise Katolika iraka avy amin'ny fiketrana masina nitondra ny teny fankahirezana manokana avy amin'ny paparaimasina François ao an'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny kardinaly ny Madagasikara Désiré Tsarahazana niaraka tamin'ny mpikambany fivondronam-ben'ny évêque eto Madagasikara fankahirezana taorian'ny fikasana ifofony ain'ny filoha. Avy ihany koa amin'izao vaovao mampivarahontsana zao dia miteny fa ny Eglise Katolika ry havana dia tsy manao politika zany hoe ny mpitondra na ny évêque na ny pretra tsy mba mahazo lalina, tsy mba manao mitady seza na mitady toerana zany, tsy fanao zany. Ary ihany koa manohitra mihitsy ny herisetra izay atao mba hitondrana ny azahoana ny fitondrana. Ka dia zay ny angamba no azo lazaina fa dia tsy mankasitraka ny fanakorontanana amin'ny herisetra isan-karazany ny Eglise Katolika. Tsy amin'ny alalan'ny herisetra no ahafahana mamany olana eto amin'ny firenena raha nandray fitenenana ny filoha. Tsy ao anatin'ny soatoavina malagasy ihany koa ny fampiasana herisetra. Nankasitraka ny iraky ny Vatican nitondra ny teny fampahirezana ny filoham-pirenena ary nisaotra ireo rehetra nampahery nanoloana ny fikasana saika ifofony ainy. Tsy amin'ny alalan'ny herisetra no ahafahana mamany olana eto amin'ny firenena. Zay ny teneniko hoe tsika dia malagasy ray ary ny soatoavintsika dia ao anatin'ny zany hoe tsy ekena mihitsy ny herisetra zay tokony atao eto amin'ny firenena zay ary zay nisorako ny olona rehetrarehetra zay mankahery mitondra-bavaka indrindra ao anatin'izao toedrarà zay misy zao. Betsaka ny resaka tokony mbola ho atao, betsaka ny zavatra tokony ho harenina araky ny dindinika sy ny resaka natao niaraka tamin'ny kardinal sy ny conférence épiscopale zao fa dia zay ngamba no afaka tenenina ka mankasitraka antsika rehetrarehetra. Voaresaka manokana tamin'ny sionana teo amin'ny filoham-pirenena sy ny tompony andraikitra avy amin'ny fiangonana Ekar notariany kardinaly Eminence Désiré Tsarahazana ny momba ny tsy fandriam-pahalemana, ny lalana ratsy sy ny kolikoly. Mitohy vakana ireo fanambarana ataona fikambanana samihafa manoloana ny fikasana ifofony ain'ny filoham-pirenena sy ny mpikambana sasany ao anatin'ny gouvernemanta. Anisan'ny nanao hevitra manoloana io ny fikambanana silamo malagasy. Vola Ravoavy sy Tsira Kotorsan. Ny fikambanan'ny silamo malagasy dia manameloka ny fikasana ifofony ain'ny filoham-pirenena Pernas Andry Rajoelina. Navarany filoha-hevitra ny fikambanana FSM Andriamatoa Abosoar Saïd Arsène fa tsy mifanaraka amin'ny kolotsaina silamo ary malagasy ny famonoan'olona. Tompony aina tsy mendrika ny fotom-pisainan'ny malagasy ary miala ny zon'olombelona izany. Aoka iverina amin'ny soatoavina isika rehetra izay soatoavina mendrika maha-olombelona izay finanana ny razambetsika tanaloha. Manaja ny maha-malagasy, manaja ny firasan-kina, manaja ny soatoavina rehetra ary manaja ny zolombelona. Tsy mahasoantsika ny
fambolena korontana eto amin'ny firenena. Ny teny tompo Allah ao amin'ny boky masina Korany ao amin'ny Al-Maida na latabatra voamana 2:30 zay manao hoe: nodidinay tamin'ireo zanak'Israely fa na iza namono olona tsy amin'ny antony na koa nanao fanimbana teto an-tany dia toy ny namono ny olona rehetra, ary na iza nanavitra azy ho velona dia toy ny nanavitra ny olombelona rehetra. Ary efa tonga teo amin'izy ireo irakay miaraka tamin'ireo porofo mazava. Koa miantso ny vahoaka malagasy rehetra tsy ankanavaka izahay mba ho tony sy hiataka amin'ny asa fanimbana ny tany sy ny fiarahamonina. Nandritry ny fionana tamin'ny mpanao gazety notanterana omalina moan'ny FSM io fanambarana io. Mitaky fitsarana madio sy mangarahara ny raharaha fikasana amon'ny filoham-pirenena hoy Maître Willy Razafinjatovo izay mpisolo vava ao anatin'ny fiarovana ny Paul Rafanoarana, anisan'ireo voarohirohy ao anatin'ity raharaha ity. Sosokevitra nentin'ny Maître Olala ihany koa ny tokony ampitana mivantana ny fitsarana ny raharaha fikasana amon'ny filoham-pirenena toy ny tranga tamin'ny famonoana ny Colonel Ratsimandrava. Eo amin'ny sary ny Tsira Kotorsan. Bana fa ny cabinet na ny bureau misy anay zany no manaiky ary fanaraka tamin'ny fianakaviana Andriamatoa Paul Rafanoarana hoe aro anazy amin'izao raharaha zao zay raharaha lazaina hoe saika amono ny filoham-pirenena. Izay amin'izao fotoana zao mbola tsy niresaka tamin'ny aloha ary mbola tsy anay ny dossier. Zavatra fantatro fotsiny hatramin'izao dia mbola ahiahy honohono le izy ka noho izany oka ipetraka amin'le hoe présomption d'innocence de raharaha fa tsy apetraka amin'le présomption de culpabilité satria betsaka manko le resaka mandeha vity ihany koa nefany milaza fa hoe misy an'izao tsy zay mihitsy ny lalàna misy ny inona zavatra tenenina dia tsy maintsy andalo fitsarana io raharaha io. Ary mbola veriko ihany koa sy takiko amin'izao fotoana izao ny hoe raha ohatra ka milaza fa lehilahy izay olona ireo dia manao ty raharaha ity zany sy hikatsaka ny fahamarinana tsy mirehetrarehetra na fanjakana zany na fanoerana zany na olon-tsotra zany izaniza ka hitady ny fahamarinana dia mitaky amin'izao fotoana izao manomboka zao le hoe ataovy fitsarana madio mangarahara tahaky ny natao tamin'ny raharaha tsy mandrava ty raharaha ity dia natao directa amin'ny télévision sy amin'ny radio ahafahan'olo pirenena manaraka an'izany hoe raharaha famonoana pirenena zany. Zavatra misy aloha hatramin'izao dia tsy misy olona maty, mbola tsy misy tentative aminay zany tentative mbola tsy misy akory ka hoy za hoe apetraka aloha zay rehetrrehetra zay mba ho balizy satria ohatrany hoe entina mirona makatsy sy makaroa sain'ny vahoaka fa apetraka fotsiny hoe izay fipetraky amin'ny raharaha eo masony lalàna dia hoe misy ny présomption d'innocence. Ka izay zany amin'izao fotoana izao dia mahita fa ohatrany hoe safotofoto be ihany izy mbola tsy hitaizy porofo marina fa ninona zavatra resany hita fa hoe betsaka ny resaka fa ny porofo afahana milaza hoe ty zao tsy mbola misy zany ka noho izany tsy hoe ny anketiny gendarme na amin'ny polisy no lazaina fa hoe afahana mamoaka didi-pitsarana tsy zay fa ny fandiniana sy fahamalina milohan'ny fitsarana no ahitana zavatra eo manaraka ka hitantsika nytoy. No tanterahana androany ny fitsarana ny raharaha solon-tena ny holafitry ny mpisolo vava eo anivon'ny CNIDH. Manamafy ny tokony hanafoanana ny vokatra tamin'ny fifidianana izay solon-tena ny holafitry ny mpisolo vava eo anivon'ny vaomera nasionaly miaro ny zon'olombelona na ny CNIDH ireo kandidata amin'ny fifidianana io. Nilaza izy ireo fa ho azy ireo dia tsy voaja ny andininy fahenina mikasika ny fombafomba fifidianana ny mpikambana ao anatin'ny vaomera nasionaly miaro ny zon'olombelona. Nisy ny fanapara-pahefana ary ny fitan'ny lanana tamin'ny fifidianana izay notanterahana ny 20 volana aprily taona 2024 ary nalany ny Maître Arlal Ramanandraibe. Ity farany izay efa nahavitan'ny fianianana teo anatrehan'ny fitsarana tampony ary efa manao ny asa eo anivon'ny CNIDH amin'izao fotoana izao. Ary heverindreo kandida manohatra ny
fahalaniny fa tsy ara-dalàna ny famoahana ny didim-panjakana manendry ny solotena ny olavitra ny mpisolo vava eo anivony CNIDH. Tsy mbola nanapaka mikasika ity raharaha ity ny eo anivony fitsarana mbaratonga voalohany. Raha ny fantatra dia ny talata fahatelo ny volana aogositra ho avy izao no amoaka ny didy mikasika ny raharaha solotena ny olavitra ny mpisolo vava eo anivony CNIDH ny fitsarana. Marary iray namoy ny ainy tany Matsiatra ambony 7 ireo tranga vaovao tamin'ny fitiliana miisa 413 natao 12 ireo sitrana somatsary ary 13 kosa ireo tranga ahitana fahasarotana ary avy hatrany indray ny andinindininy antotanisa mikasika ny fivoaran'ny valanaretina COVID-19. 7 ireo tranga vaovao 12 ny sitrana iray namoy ny ainy 413 kosa ny isan'ny fitiliana vita ary misy 13 kosa ny ao anatin'ny forma grave nanomboka ny 13 martsa 2020 hatramin'ny 9 jolay 2020 dia misy 27 sy 20 sy 4 alina nisan'ireo olona efa nitondra antsimok'aretina COVID-19 27 sy 20 sy 4 alina kosa ny isan'ireo sitrana 7 ny isan'ireo namony ainy 7 sy 9 sy 4 alina sy 2 hetsy kosa ny isan'ny fitiliana natao. Toy izao ny fitsinjarany isapatra ny tranga ho an'ny daty ny 9 jolay 2020 Analamanga 4 ny tranga vaovao 13 ny sitrana Matsiatra ambony 3 ny tranga vaovao iray namony ainy Amoronmany 4 ny sitrana Bongolava iray ny sitrana ho an'ny fahatra Analamanga manokana Antananarivo Atsimondrano 2 ny tranga vaovao Antananarivo Renivohitra 2 ny tranga vaovao. Isan'ny roborobo tao anatin'ny 5 taona farany ny resaka fitsaboana nentim-paharazana, fitsaboana amin'ny alalan'ny zava-maniry fa eo ihany koa ny resaka fahaizana manokana na ny don. Isan'ny ahafantarana ny Madagasikara izay fitsaboana nentim-paharazana izay Mimara Daniel sy Mame Khasamweli. Efa 20 taona nisehatra teo amin'ny fitsaboana nentim-paharazana i Maître Johnny et 67 hectares. Ny fitsaboana ny sinusite no tena nahafantaran'ny olona azy. Saingy mitsabo ireo karazana aretina rehetra izy, indrindra fa ireo aretina sarotra toy ny omamiadana, ny aretina vo ary ireo maro hafa. Mitsabo ireo karazana aretina maro rehefa aretina sarotra, inona moa ny aretina sarotra fa ny aretina dia sarotra daholo toy ny cancer, mitsabo insuffisance rénale na calcul rénal, ireo tratran'ny hémorroïde interne na externe, misy rano any fo avokavoka, ireo sepotra izay manana tsy fahasalaman'ny fahaseporana zany ary mitsabo sy manasitrana ny olona von'ny epilepsie koa zany ambro be izay efa nahitana résultat daholo zany rehetrarehetra zany eo am-pelatanana. Dia amin'ny alalan'inona no entina hitsaboana? Amin'ny alalan'ny zava-maniry zany no hitsaboana, zany hoe zava-maniry efa voafantina izay mifanaraka amin'ny fiovan'ny toetrandro na ny zavatra misy iainan'ny olona amin'izao fotoana zany dia mifanaraka amin'izay zany ilay zava-misy samy manana ny sokatsiny zany ireo aretin'ireo dia samy manana sokatsiny ihany koa ny fanafody mandeha amin'ireo traitement ireo. Tahaka izao ny fitsaboana sinusite ao aminy. Samary izay leroa nanamboatsy eninay Kavelu yang bituir la yelmeni rahai Lana rizai neli kwe tumpuni fanahi Saur sanandru fai rumitahi Vanu mene na wiyavi Ranu sutani katiu Ana zavani anauni Afumana fana Tika tinata witali baba Nambarany fa tao anatin'izay 20 taona izay dia hita tatoato fa niandrona amin'izay fitsaboana nentim-paharazana izay ny malagasy. Dia hitako hoe tonga dia faritako mihitsy hoe tao anatin'ilay 20 taona fa tsy tamin'ity seho-javatra nisy tamin'ny firenena dia nahatsapa mihitsy zaho hoe efa tena mirona tanteraka mankany amin'ilay fitsaboana traditionnel na le fitsaboana amin'ny alalan'ny zava-maniry le malagasy. Efa hitako zany zavatra zany manoloana izay zava-misy izay satria iny koa manko miankina amin'ilay zavatra misy ao amin'ilay olona no mahatonga azy tena mandeha amin'izay. Ohatra fotsiny izao hoe miteny izao ny any amin'ny dokotera mialatsiny amin'ny teny an'izay hoe tena tsy maintsy atao opération mihitsy ty zavatra atao aminao ity
dia tsy manana moyen nefa le olona eo amin'le sehatra arabola dia lasa indray izy a mandeha mifindra toerana mamonjy olona tahaka anay a mamonjy anazy zao dia zay na azo numéro tany anianina nanana aretina ohatraohatran'izao zahay a nitovy nyty aretiko ty ny aretina nahazo tamin'ny anina ka tonga eto aminay zay tena sitrana le olona dia ahoana dia mijery n'indray za rehefa avy eo a dia jerevako tokoa dia misy fanontaniana apetrako amin'le marary a na ny amin'ny ara-tsakafo mahinakanina ve misotro rano ve sy ny sisa dia eo anatin'iny mitondrako le antoka an'le garantie satria raha olona tsy misotro rano a sarotra ny tenenina fa garantie koa nefa nany rano ara-tsy lanina manana an'io fomba fitondrana amin'ny fitsaboana io mihitsy a satria aretina crime be manko izy ireny na ny cancer na ny insuffisance rénale dia mandritra ny 45 jours premier zany ao anatin'ny 45 jours premier tsy misy fivezivezena eto amiko fa manao tatitra mandritra ny 45 jours dia après 45 jours zay vao miverina makaty amin'izay le olona na iny tatitra iny no itenenana fa mbola misy zavatra tokony asa ao anelanelan'le io 45 jours tokony mandeha kely reto tokony mandeha reto zany hoe tsy misy fampantanimpotaona olona na fandrebirebena olona hoe mivezivezy makaty nareo maraina atoandro ariva ny olona sahirana amin'ny fiainany amin'ny asany efa manana ny tsy salamany koa ka ohatr'izay foana fitsaboko hatramin'izay zany ary nahomby foana amin'ny alalan'ny zavamaniry voafantina sy manaraka ny toetrandro no ampiasain'ny maître Johnny etsy 67 hectara atsimo ary tsy mifanipaka velively amin'ny fitsaboana moderna ny fitsabony ary tsy misy sarany ihany koa ny fizaham-pahasalamana. Chez S Atelier, commandez votre spécial coiffure. S Atelier 100% Vulgas Création. Téléphone 032 02 897 58. Facebook spécial couture coiffure. Changez de look facilement avec la création spéciale coiffure. Ny farany herinandro zao dia manao fizahana maimaimpona ireo birao an'ny fitrama manirana ny nosy na mafisin'ira fanomezatsoa Jean-Nirina Hatrany fampitsabo malagasy ny fitrama ary manara-penitra no anaovan'izy ireo izany asa fitsaboana izany. Vola ravoafy sy tsira Kotorsan. Mitoy ny fitsaboana maimaimpona tanterahan'ny fikambanana fitrama ho andreo olona manana aretina mitaiza. Ny faran'ny herinandro zao ny sabotsy sy ny alahady izao araka izany dia manao fizahana maimaimpona ireo birao an'ny fitrama manirana ny nosy. Nanamafy ny tokony ampitomboana ny fitandremana ny sakafo ny filohan'ny fitrama ahafahana manana hery fiarovana matanjaka hiatrehana mivalana aretina Covid-19 sy ny aretina samihafa. Hoe eo amin'ny fiandohan'le aretina le olona dia efa tokony hafantatra sy hiaro ny zavatra tokony ataony ary tokony hikajy tanteraka ny sakafo hohanina. Io sakafo io dia virinay foana fa zay manao antsoavo ary mahitsy zay androany no miteny hoe resaka bio no efa fitananana maneran-tany. Reo produit chimique ampidiriny eto amintsika reo dia manimba amin'ny malagasy reo ary mamono ny malagasy ka zay zavatra zay dia ho ampitainay androany hoe alohantsika tsy ho fetsifetsena ntsony resaka ainty ary fitsaboana tsy kilalao. Zay zavatra zay zavatra ho atao anay zany dia hoe nety ireo tantarantsika raha verina tamin'ny 20 taona lasitsika tany amin'ny taona 20 na tany amin'ny taona 2000 tany dia mbola nanana tapavelomana tsara amin'ny malagasy fa ankehitrinytsika dia tena folaka-ndato miaraka ny fitenenana ary manodidina 7-7 taona dia farany dia farany point ampetrako androany dia hoe ny asa fitsaboana dia tsy sanatriny ny vavana dinylela hody faty akory. Mbola tsisy navita nio scientifique mbola tsisy navita nio ndretraretra fa Andriamanitra iriry ihany no tompony eny ka zahay dia mametraka fa tsy migaranty aina ary ny aina tsy kilalao fa zavatra lehibe ao anatin'izay rehetrarehetra zay fa apetraka kosa nefa dia hoe isika dia tany ny angaran'Andriamanitra ary tany tena tsy manam-paharoa eo amin'ny zavatra rehetrarehetra. Zay consultation gratuit zay dia hita amin'ireo faritra rehetra misy ny mpitsabo malagasy fitrama zany rehetra zany dia raha isalany sabotsy sy laditra eo ny ampiova-kely azy fotsiny dia ny mpitsabo malagasy fitrama dia olona ao anatin'ny fanarahana ny resaka mahakasika ny fienitra. Noho izany misy formation atrehan'ireo mpitsabo malagasy fitrama fanao isam-bolana io arakaraka ny fiovan'ny aretina ahafahana mijery ihany koa an'ireo zavatra zay tsy nety tany amin'ny toerana hafa tany dia manarina zany zay isam-bolana dia zany hoe somary ho vitsivitsy mipandray ny sabotsy sy ny lady zao fa fionam-bianay ao anatin'ny ray volana io isam-bolana moa misy izay fionazay foana ny mpitsabo malagasy fitrama. Namafisy ny rafanomezatsoa Jean-Nirina fa ny mpitsabo malagasy fitrama izay manamafy fa ao anatin'ny fanaraha-penitra
no anaovan'izy ireo ny asa fitsaboniny. Misy hatrany ny fiofanana izay omena ireo mpiasa ao aminy. Tsisy fiovana firy ny mari-panina ato anatin'ny 3 andro avy araka ny vaovao navoaka ny sampana fampahafantarana ny mety ho toetry ny andro. Fantatra kosa etsy andanin'izany fa ho latsaka kely amin'ny mari-panina ambany tokony ho izy amin'ny vanim-potoana ririnina ny eto afovoan-tany manomboka amin'ny alahady ho avy izao. Mahazo vahana kosa ny hamafin'ny rivotra 50 ka hatramin'ny 80 kilometatra isan'ora noho ny tosiky ny alizay. Vokatr' izany dia ahery ny onja amin'ny morontsiraka nanana amin'ny tontolo andro ny rampitso asabotsy. Ikorontana noho izany ny fifamezivezena an-dranomasina amin'ny morontsiraka io. Mikasika ny kalitaon'ny rivotra kosa dia fantatra fa amin'ny ankapobeny ambany ny tahan'ny fahaloton'ny rivotra teto Antananarivo nandritra ity herinandro ity. Vinavinaina mbola hijanona ambany izany ao anatin'ny 3 andro avy. Anaraka ireo vaovao tapatapana isika izao. Vokatry ny fifandonana teo amin'ny mpitandro filaminana sy ireo jiolahy, ny iray maty noho ny ratra nahazo azy ary kosa tafatsoaka. Maintsena tany Tsiromandidy omaly. Jiolahy iray maty noho ny ratra nahazo azy ary kosa tafatsoaka. Eo ny vokatry ny fifandonana teo amin'ny mpitandro filaminana sy ny jiolahy 3 tany Ambatondrazaka faritra loatra Mangoro. Araka ny fampitam-baovao dia nifanotsy tamin'ny polisy ny ofisa fony ireo jiolahy ny alina alakamisy 29 ny volana jolay teo. Raha vao nahita ireo polisy ireto jiolahy dia vaky nandositra. Rehefa ninjehan'ny mpitandro filaminana nefa dia tratra ny iray ary avy dia namoaka basim-borona kalibra 12 avy any anaty akanjony. Nampitandrina azy ny polisy saingy noho ny fihetsika maly aminy ny tenany ka dia voatery nitifitra ny polisy ka voty eo amin'ny feny ity farany. Mety naingana teny amin'ny hopitaly saingy tsy tanany ainy noho ny fahaverezan-drà. Nitrangana famaizana lehibe tany Tsiromandidy omaly. Maintsena tao an-toerana manodidina ny 20 eo ireo pavion ravany afo tamin'izany na dia nifandribona ny ezaka namono afo aza ireo mponina manodidina. Araka ny fampitam-baovao dia fatapely iray mbola nisy afo tsy maty tsara amin'ny natonga ny fireheta amin'ny tsena. Nihitatra vetivety ny afo ka izay natonga ny famaroany ny pavion voakasika izany. Nitrangana lozam-pifamoivoizana kosa teny amin'ny lalam-pirenena faharoa Malariva tao Ankarefo mialohan'ny hiditra an-jiro na miala kely any Mangoro no nitrangan'izany. Kibota nifandona tamin'ny fiara 4x4 roa konvoana fiara vaovao ana concessionnaire avy any Tomasina. Avoka ny tsy nisy ny ainana fohy fa ilay mpitondra ny kibota kosa no naratra mafy. Totosa omaly ny lanonana fanolorana ny diploman'ireo mpianatra ao manam-boninahitra avy amin'ny andiany faharoa amby 70 izay navita ny fiofanana 3 taona teo anivon'ny Akademia Miaramila Antsirabe. Nanome voninahitra ny lanonana ny minisitry ny fiarovam-pirenena, ny sekreteram-panjakana miditra ny zandarmariam-pirenena notron'ireo tompona raikitra ambony eto anivon'ny tafika malagasy. Etsy ankilany notoloran'ny mari-pakasitrahana ihany koa ireo mpanabe azy ireo. Notanterahana androany ny lanonana famoahana azy ireo tamin'ny fomba ofisialy izay natrehan'ny filoham-pirenena. Manatombo ny faritra Itasy raha oharina amin'ireo faritra hafa rehetra eo amin'ny sehatry ny fanabeazana satria dia trano sekoly maro no natolotry ny fikambanana tsy miankina Madagascar Development Fund ao amin'ny faritra Itasy. Iarahana miasa amin'ny fitondram-panjakana ho fanatanterahana ny vina fanabeazana ho an'ny rehetra. Anisan'ireo nisitraka izany indray ny sekoly fanabeazana fototra Amboananakely Arivony Mambo. Trano sekoly vaovao miefitra 4 natolotry ny fikambanana tsy miankina Madagascar Development Fund MDF ho an'ny sekoly fanabeazana fototra Amboananakely district Arivomamo faritra Itasy. Izany dia vokatry ny fiara-miasa ny fitondram-panjakana sy ny MDF ka ny mpiara-miombina antoka amin'ity farany Atsum Foundation sy Atsum's Business Branch any Irlande Avaratra no namatsy vola ny fanorenana ny fototra-afitrasa sy ny fampitaovana izany toy ny trano fidiovana, ny fanaka ao an-tsekoly ho an'ny klasy primaire sy parascolaire ary ny kit scolaire. Mitondra fanazavana mikasika izany ny talen'ny sekoly. Ny zavatra tsikatro izany hatramin'ny navitan'ity fototra-afitrasa vaovao ity dia misy ny fandrosoana eto amin'ny fokontany sy eto amin'ny sekoly ary manantena efa iroborobo ny mpianatra satria efa betsaka dia betsaka izao no nanontany hoe rovina ny fisoratana anarana fampidirana anaran'ny mpianatra. Ny mpampianatra eto amin'ny TPP ity anaky 4 mianadahy izay. Ny isan'ny mpianatra dia eo amin'ny 70 eo. Izay mpampianatra anaky 4 ireo izany dia mbola tsisy mpampianatra ara-panjakana fa
mbola ndray aman-dreny mpianatra daholo no miantoka. Ny anankiray aminay ihany no subventionné fa ny anankitelo no subventionné. Na dia ratsy dia ratsy aza ny lalana miazo ny tanàna Namboanana kely dia tonga teny an-toerana nanolotra rapomba ofisialy ny fototra-drafitrasa vaovao ny tale jeneraly ny MDF ary matoa ny École Donaldson. Nandray izany kosa ny talen'ny fanabeazam-pirenena ao amin'ny faritry tasy ary nanolotra izany ho ny talen'ny sekoly tonga name voninahitra ny fotoana ireo manam-pahefana isan-tsokajiny avy ao amin'ny faritra sy ny ao an-toerana notarian'ny solitena ny gouvernoura. Andro fahatelo androany nampiarana ny fanovana ny lalana eto Akorondrano mihazona Tanimena Vasakos sy Behoririkiny. Raha ny tamin'ny 12 atoandro teo no jerena dia hita taratra fa nahitana fitohanana ny fiara ny avy any Akorondrano mihodina eo amin'ny Henri Fraise ho any Andravoahangy iny tahaka izany ihany koa ny any Tanimena midina amin'ny Jesosy Mamonjy iny. Nalalaka kosa ny fifamoivoizana miakatra an-Tanimena raha avy eo amin'ny Henri Fraise. Tsikaritra ihany koa fa nisy ny manam-pahefana nitsoka tao anatin'ny fitohanana. Raha tsy ahivina dia ny alarobia teo no nampiarina ity fanovana lalana ity ary raha nanahirana ny andro voaloha nalalaka kosa ny andro faharoa omaly saingy nahitana fitohanana kely kosa ny androany atoandro teo. Notontosaina androany tao Antsirabe ny lanonana famoahana ireo manamboninahitra avy amin'ny andiany faharoa amby efapolo miisa 720 mianadahy mitondra ny anaran'ny jeneraly Mbonibo Ismaël. Ny fandresena no lanonana entina manamarika ny fahavitan'ny fiofanana ho manamboninahitra ao amin'ny folo alina malagasy. Tamin'ity taona ity dia ny andiany faharoa amby efapolo nahitana vehivavy miisa 9 sy lehilahy miisa 10 no navoaka ny akademia miaramila ao Antsirabe. Ny lanonana dia teo ambany fitarian'Andriamatoa Andry Rajoelina filoham-pirenena sady filoha faratapon'ny folo alin-dahy. Nandritra ny kabariny nanafatra ireto manamboninahitra ireto ny filoham-pirenena mba manamafy ny fifehezantena, ny fifanajana, ny firahalahiana ary indrindra ny fitiavan-tanindrazana. Androany 3 Jolay 2020 sy 2020 dia fandresen'ny andiany fa 2020 mitondra ny anaran'ny andiany Général de corps d'armée Ismaël Mbonibo. Koa miarahaba manokana anareo natotosa soamatsara ny fiofanana teto amin'ity sekoly lehibe ity ny tenaka. Izay no antony mahavory-lanina ary indrindra anaovana ny lanonana ara-miaramila androany. Rehefa nahazo fandresena ianareo ary azo galona androany dia hiatrika asa manomboka eto. Koa afatra no apetrako aminareo. Mitaky fahavozantena sy fanajana ny fitsipifisehezana, ny fampiarana, ny fanatanterahana ireo fiofanana izay azonareo teto. Eto dia maneho ny fankasitrahana ireo manamboninahitra sy tompon'andraikitra rehetra nanatotosa ny fampiofanana izay nomena an'ireto andiany faharoa amby efapolo ireto. Ny ministry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotonirina Richard dia nanentana kosa ireto manamboninahitra vao nivoaka ireto mba hakatahaka ny jeneraly Mbonibo Ismaël izay anarana isalorany ity andiany faharoa amby efapolo ity. Ka noho izany ivoaka nareo ankehitriny dia maka modely amin'ny général de corps d'armée Mbonibo ary eto moa dia miaraba manokana ny vady aman-janany izay tonga avy any Antsaranana nanatrika an'izao lanonana ngezabe izao. Farany dia bakasitraka ny komandany akademia miaramila sy ireo mpanabe manontolo satria tsy moramora ny asan'ny fanabeazana atao amin'ny akademia miaramila ary tsy moramora ny mamolavola mpianatra ho manamboninahitra zany izay iakina ny andehiben'ny firenena, iakina ny andehiben'ny tafika ary natao hitondra sy anome modely
andreo miaramila rehetra mamita ny iraka mpanaovina azy ireo ho fiarovana Madagasikara, ho fiarovana ny tombontsom-pirenena ny firenentsika makasitraka tompokolahy misaotra tompovavy. Nandritra ny lanonana no nitsofandrano ny andia ny 720 izay misalotra ny anarana Amiral Ratsiraka Didier na rano ny fanolorana sabatra ho an'ny Ombomanga ny andiany. Nisy ihany koa ny fanolorana ny fanevan'ny sekoly ho an'ny mpiambina ny faneva amin'ny andiany 720. Taorian'izany dia nisy ny fampisehoana akingana amin'ny fihetsika amam-basy atao anaty fahanginana tanteraka. Amin'ny mahalanonam-pandresena azy dia nisy ny fametrahana ny galonan'ny sous-lieutenant teo Antsoroko reto manam-boninahitra vaovao ireto ka ny filoham-pirenena no nitarika izany. Nofaranana tamin'ny matso nandraisan'ireo mpianatra rehetra ao amin'ny akademia miaramila anjara ny lanonana miaramila. Taorian'izay dia nisy ny fitokanana foto-drafitrasa no hatsaraina tao amin'ny sekoly ka isan'izany ny efitrano farimbona, ny efitrano taktika ary ny trano fisakafoanan'ny mpianatra ho manam-boninahitra. Manaraka azy ao ny andiany 720 izay tariny Ombomangany ny mpianatra ho manam-boninahitra safidin-janahary velona Lohotsy. Mamarana azy ao ny andiany 720 izay tariny Ombomangany ny mpianatra ho manam-boninahitra Rantasoa velona. Dia iny vaovao iny ihany koa no entiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity anio ity, manome fotoananao amin'ny manaraka indray. Mankasitraka ihany koa any spécial couture et coiffure amin'ny fikarakarana ny taovolo. Veloma tompoko. 3X nanolotra anao teo ny vaovao.